Mampanajana feno tompoko lahy sy tompoko vavy no hitondrana indray ny iarahaba tao anatin'ity fandarana manokana ity. Mbola iresaka hatrany sy manodidina ny vokam-pifidianana somavam-bahoaka farany teo isika ny distrika ny Betroka ambonin'ny Tsiribiana no hoentina tao anatin'ny 30 minitra manaraka eto nasaina manokana tao anatin'ity fandarana ity ny maître Randry Anjafinony sy Solange izay mpisolovava fantatry ny rehetra amin'ny anarana hoe maître Ionjy miarahaba anao tompoko. Miarahaba namana Abrahama dia miarahaba antsika rehetra mpanaraka ity fandarana itya any an-tokantrano. Miaraka amintsika ihany koa ny Saoly Christian izay candidat député tao amin'ny distrika ny Belo ambonin'ny Tsiribiana namitolotry ny antoko tiako Madagasikara miarahaba anao ihany koa. Miarahaba namana Abrahama ary miarahaba ny vahoaka malagasy. Manaraka ity fandarana ity an-tokantrano. Raha nivokatra vonjimaika feno navoaka ny seny farany teo dia toy izao manaraka izao ny an'ny candidat Saoly Christian dia 5890 23,78%, ny candidat nommé Richard izay nahazo 3063 12,37%, ny candidat Rabemanantsoa Arlala Janot avy amin'ny RD nahazo 9719 39,24%, ny candidat Jadagna Martin 3357 13,55%, ny candidat Simagniry Simarola dia nahazo 527 2,13%, ny candidat Lalasson Mahafonty 196 0,79%, ary ny candidat Faharo Ratsimbasson 2,068,14%. Izany hoe raha ny vokatra vonjimaika feno navoaka ny seny dia mitarika ny candidat ny IRD ary manarakaraka anazy eo ny candidat izay mivahintsika amin'ity androany alina ity, ny candidat Christian Saoly nahazo 5,890 voix, zany hoe elanelam-bato eo amin'ny 3,900 ny elanelana eo amin'ny candidat nandresy vonjimaika sy ny candidat manarakaraka anazy eo. Ny fantanina efa mahazatra tao anatin'ity fandarana ity rehefa misy ny contestation ana élection ohatran'izao hoe ahoana ny mety hofijerinareo an'izay vokatra izay a ny fizotry ny fifidianana amin'ny ankapobeany a talohan'ny fifidianana tao anatin'ny lisy fifidianana nandritra ny fifidianana ary taoariana ny fifidianana ahoana ny mety hofijerinareo an'izay amin'ny ankapobeny. Amin'ny ankapobeny aloha raha ho an'ny distrika ny Belo sur Tsiribiana izay ny andriketako naka zany ireo nakanay ireo candidat maromaro a nahita ny tsy fetezana tao anatin'io fifidianana solombavam-bahoaka iny a dia nitondra n'izay profo rehetrarehetra teo ampelatanana dia ireny noho ny foronina natao ho fitoriana teo anivon'ny HEC. Amin'ny ankapobeany tena mampalahelo ny tsy fitezana n'ilay fifidianana taizany hitanareo tena fay tamin'izay ny tena fay a mizara anakoroa le izy za mahita hoe tsy de tena hoe fitavoazavozana ihany fa misy tena exprès ao anatin'la izy ny opération électorale zany hoe ilay milohany fifidianana dia efa nahitana manipulation analiste. Raha ohatra ka nandeha ny fifidianana solombavam-bahoaka dia nitaraina teo anivon'ny seny ireo candidat re hoe efa mahatsikaritra izay fa tsy milamy io list io dia nanao ohatrany hoe hevitra zany seny hoe alao ary a hojerena ilay lista dia natsona daholy hatratyan-Tananarivo fa tsy tany ihany ny candidat rehetra emarche anao sonia an'ilay lisim-pifidianana original dia tonga ry zareo a dia nanao sony tsirairay avy zany solotenany candidat akory nefa ny agaganay fa rehefa mandeha ny élection tsy ilay lista emarche iny no ampiasaina any amin'ny bureau de vote dia efa nandeha ny fitarainana tena hoe nisitona misainy seny mihitsay hoe misy tsy milamima ao fa maninona tsy ity lay efa ny soniavinay no ampiasaina ty anatiny tompo zany ny ena le lisim-pifidianana sara lista hafa mihitsiny lista hafa mihitsiny maka ohatra izay izao rehefa natao ilay émargement dia ohatrany hoe ndraisina izay moa nitondra hoisi mihitsy ny tatyan-Tananarivo izay nanana moyen zany ilay candidat hoe andao hitondra hoisi dia andao ary atao constat e hoe izao ny ny isampifidy voasoratra anaranao manomboka amin'ny hoe andriano manana mifara amin'ny hoe iveto ohatra izay ny ao anaty lista
rehefa nandeha ny vérification ta teorina voakitika ka io liste io lalàna nefa dia mametra fa tsy azoko tiana intsony io liste elektoraly io tsy foronina izany Abrahama fa tena nitondra prof izay satria aleo ianao rehefa tsy mitory a rehefa mitory ianao mila ianao no mitondra ny prof dia niezaka izay hoe andao ary izany lazaintsika izany hitondrana prof ity izao a ty listry mifidy ity a nampiasaina tamin'ny fifidianana solombavam-bahoaka farany teo ity listy ity a la nampiasaina tamin'ny fifidianana filoham-pirenena lalàna dia mametraka fa tsy azoko tia nyreto liste reto izany hoe nysokatra aloha reto dia samy miverifie ny anaran'ny tao avy mifidy taoariana ny fifidianana filoham-pirenena dia nanamarina fa tao anaty liste mpifidianana tapitra ny fepotoana nafahana nanamarina mbola tao ihany ilay olona ny fidy izy tamin'ity liste ity a nanakara-pifidianana ara-dalàna rehefa tonga ao raompifidianana izy akory ny ampikagany fa tsy ato izy dia ny zavatra izay natonga anay hoe tsy exprès tsy hoe tsy na ilay hoe fanovana fa ohatrany hoe tena fanahiniana mihitsy satria la isampifidy tsy niova fa tonga dia nysosoana anarana olona hafa ao misy miala izany ao dia misy miditra dia nidekalina amin'izay ilay anarana rehefa av eo dia raha aka ohatra ty izao a bureau de vote anankiray ty fa ao anatiny ity a reny voatsipika sy voakoche maintsomaintso ireny ary mbola azonay amarinina any amin'seniny fahamarinana ity zavatra taonay déclarena eto ity tsy ao anaty liste daholo reny olona ireny ny fidy izy nefa ao anatin'ity liste ity ny marché tsara izy a nandray anjara tamin'ny fifidianana rehefa av eo a tsy ao anatiny izy na tamin'ny plasiny a efa anaran'olo lafa izay no mahatonga anay milaza hoe le opération électorale mihitsy ny efa nisy tsy fetezany teny voalohany dia nitaraina ny candidat hoe alao a ahitsy le lalao aleo azavy io liste io dia nanamboatra an'izay mosy ny hoe émarge eo ary ty e le émarge nandray tsy tonga any anaty saly mpifidianana rehefa av eo ny fahitako an'la lista fahitanay kandidana kenina zany voananomboka ny fividianana taty amin'ny mois de mars ny kandidana kenina efa norora tamin'nysiny hoe soloa io psedy satria misy zavatra tsikaritra zany amin'io liste elektoraly io ampika fahazavan'ny maître teo amin'io liste io zany a rehefa nataonay verifienainy tamin'ny présidentiel deuxième tour sy tamin'ny député bureau de vote anankiray a sivy amby enimpolo a no voafafatao bureau de vote ray bureau de vote anankiray zay dia rehefa ataonao kajikajy tsotsotra amoyenny dimampolo isaky ny bureau de vote ny dimampolo any aminay misy bureau de vote valo amby enimpolo amin'nyzato dia rehefa ataonao kajikajy ny olona zay hifidy anay ny soina atao anatin'ny liste misy ary anatin'ny liste ao fianakaviana anankiray a ny soina atao anatin'ny liste de atavo kajikajy tsotra hoe dimampolo a ampitomboana valo ambenimpolo amin'nyzato any amin'ny valo arivo mahery la liste zay no niala taminay kandida anakena fa ny anazy kosa any a nasiany olona ao de izy zany vo manomboka ny fifidianana efa manana olona izy a valo arivo mahery vote multiple zany le resahanareo sa tsy vote multiple fa zavatra tamin'ny tamin'ny 26 alina nitatitra olona izy avy aty amorondava amin'ny camion be da be tratra anay kandidanakenina manasary am'izany manaprofo am'izany ka alina le izy a fa zahay de nivory tao amin'ny chef district kandidanakenina ary nisy pv ny fanarana atao osy ary zay nagaganay a chef district ny tany fivoriana tami'la 26 alina hatra amin'ny folo alina zay hoe hatao inona reny olo miaraka amin'ny camion reny satria le olona avy any amorondava nandeha camion de tonga atao tsy mafana tsy maintsy sy mandalo baky sasany andeha camion de o chef district tamin'ny alina 26 alina hoe zay tratra anareo into ty tena tratra tokoa ny kandidana manety mbireo fifidianana atao hoe avaradrova misy olona roa tratra tsy olona avy amin'ny tanàna izy ny teny hoe tsika ny efaka vatra dory tsika reto e de tsy fatatreo fa ty misy olona vahiny de ireny olona ireny naparitaka tany ambany vohitsy ary hitanay zany fa tany amin'ny préparation liste électorale efa nisy fiarahantsikombakomba niaraka tamin'ny kandida ny psedy efa nisy an'izay tany
Zay ny ataontsika hoe mahakasika ny liste elektorale nanao indray fa tao anatin'ny fanatanterahana ny fampielezan-kevitra amin'ny ankapobeny, nanao na mety ho fizotra an'izay? Nandritra ny fampielezan-kevitra dia efa niomana reto kandidat zay arovanay reto, satria efa miseho lany loatra, hita miariary be hoe ity kandidat ity dia anao ny fomba rehetra alany azy. Rehefa nandeha ny fampielezan-kevitra, ahita moatsika ny an-tokantrano rehefa avy eo sary an, fa tena hoe nanao ny fomba rehetra izy. Any ambanivohitra ny maramila, fa zaho moa fiantsoan'zareo anazy. Rehefa andehanao propagande ilay kandidat député anankiray dia mitondra miaramila izy. Zany hoe efa manome sarisahady any vahoaka izy hoe anazy ny fahefana reto olona reto baikony matahotra ny olona hoe ay ity zany tena vazahantsika indray amin'ny manaraka. Rehefa tonga indray izy rehefa feo a, ao moa tena zaho mahita hoe ny ministère public dia anenjika ny action, anenjika ny action publika mahakasika an'io, satria ny aty Antananarivo mety hitantsika mivaravara savony fotoa fanenazy balana ao an-tsaina nyzarainy tamin'izany. Ary tena hoe lay sécurité mihitsy ny tena hoe mise en jeu ao anatin'ilay izy hoe fahefana manao ahoana moa nafahanao mizarabala ho an'olona. Tsy azo zaraina ohatra ny vary zany na ohatra ny menaka, fa dia ao miariary hitantsika anaty sary ary ny olona rehetra any amin'ny Facebook any efa mikomente hoe tsy rahaa raha tsika vetivetera aloha izay sary a netinareo izay salah zany aho hito zalahy mpiakatserana an-taka any ro mahaloko mahapaka ny lalanay agny aho manao taxi bos azanao leva e ah miso any zay osikara da hoe sesinay asariaka any fa misy tsy mahainao aloha any mandroty reo afarany la ah nao amizay leva tonga anao io zay fadanao angampo tsara zay tantarako tokia isika hoa samba asa fa tonga de kapotsakabary fa tonga de asa zany fandehapahalemana zany tsy hisy raha volinyreo mpivita vokatsy bagno reo la tsy milamina ny tany na vary na voanjy na tsaramaso na sisisy zay a ty tonga de atoda anareo tsy a misy raha masa tsy misy olo magnarakaraka anareo nytya fa matoa zao fanamen'ny président any fahefana amin'ny manda iano mandeha tsy manapa afaky ny telefonay anareo lafa ohatsy akoatra an'iny a mampiasa miaramila izy zany, mampiasa olom-panjakana ihany koa ny délégué d'administration any amin'ilay distrikt ireo a dia anisany nanohana anazy ary tsy miafina fa tena miariary manao menasy amin'ny tambany vohatra any hoe raha tsy mifidy an'ity ianareo dia miomana fa mibokonombonareo tsy voasoni, zany hoe en contrepartie an'ilay voan'ilay olona any zany a lay chantage hoe na mifidy ianareo dia milamina tsara. Hitantsika eo moa fa rehefa tena nandeha tokoa ny vokam-pifidianana misy fokontany anankiray resy ilay kandidat io tao ny batain'la délégué d'administration tany an-trano no urina ary azonay constat par voie d'huissier zany mba hahafahanao hoe mitondra profo ianao rehefa tonga ny fotoana dia ny batainy efa ny deux heures et quelque teo tsy hita tany ny urina rehefa avy eo a izy moa rehefa avy eo a na ny délégué anay ny délégué andreo kandidat reo ny rahonany hoe zay manoratra zany eo anaty PV so ihany fa nana mailo dia efa nandefa huissier ny constate an'la zavatra nataony tamin'io fotoana io. Akoatra ny délégué d'administration ny maire reny ihany koa dia anisany nanao propagande ny zavatra teneny lalàna nefany dia neutralité de l'administration nandritra an'io
propagande io resareo tany dia tena tsy neutre mihitsy ary ny teny mihitsy hoe tia ny candidat mpanjakana tia ny toanantsika itia no fidianareo vahoaka amin'ny lalàna misy sanction pénale ao prévu an'ilay loi 2018-008, il y a une loi organique qui a mis en disposition pénale, ça ne peut pas être d'amende, mais tu es 5 ans, mais tu as ça, il y a l'amende, il y a l'ourana, parce que tu es un peu comme le ministère public, il y a un peu de temps, il y a une disqualification entre les candidats et toi. Manque fil les isteu? Manque avant ça? Azafad? Manque avant isteu? Manque avant ça? En nati? Like zau falan. Manque avant ça? Donc fit total new. Donc vous avez manque avant les is? Manque avant. Is le président pour voter? Manque confirmer ça de vite. Le président pour voter? Le président pour voter? Manque avant ça? Manana fitarainana zany izy reto ny mikasika ny resaka ara-panatanjahantena ary fantatra anay izay efa tafiditra ao anatin'ny laharam-pahamehana hanampianao ny tanora olana amin'ny resaka maillot a sy olana amin'ny resaka baoly tsy izay moa izy igny izay ro fitarainana nampiakarindreo amin'ny kominy ary ampita aminao avao koa zay ka izay zany a tafita zay ny ino misy tia ny hetahetanareo ka hamaray moa dia vo misy ny programmatsika atsiraraka egny araka n'igny resaka efa nyfampisafantsika egny sy nampagnantegnanareo ny hoe hoavy ny depitentsika eo tsika magnatanteraka ny hetahetanareo fa ambaratsika azy zao fa ka no olo zao avy eto olo hanao raha fa tsy raha olo mangatro avy zay voarany zay misy lemera ny fangatahana zay fa efa misy bolda tanagny na ndesinay maillot zay zany ro soata dia fary fangatahanareo foanao ny bentanàna ve tsy afaka manao fampilezan-kevitra ho ana candidat ao anatin'ny dasange itsika ijery tsy afaka satria ny article 60 tamin'ilay loi 2018-008 teo izay tononoko amintsika eto hoe il est interdit à tout fonctionnaire civil ou militaire et à agent non encadré de l'état et des collectivités territoriales décentralisées anisany ao anatin'ny collectivité territoriale décentralisée ny bentanàna donc interdit de participer à la campagne électorale en vue de faire voter pour un candidat. Natsika hatran'izay fa nefa nareo nisy bentanàna nanao fampilezan-kevitra. Oui, c'est indrindra na tonga anay hoe efa nomanina ilay eroentina miady rehefa avy eo efa miroso izy ary manao tous les moyens izy a dia alao ianareo misary moa ao hoentina fa reto azonay sary reto ngamba reto tsy andala ehibe ny tanàna hoe tsy sariko io ti anankiray ty ohatra zao izy miariary mihitsiny ireto ilay sarina miaramila ny teneniko teo ity mitaingina ny saretireto miaraka zany a ilay député ale candidat député arahana miaramila mihitsiny a mandritra ny fitopy fampilezan-kevitra reny zany dia anisany hoe oka tena mihoatra tsy menatra ry zareo satria mieritreritra hoe manana hery sy fahefana ity ilay ny teneniko teo zao mialatsiny a fa tsy sanatria hoe fanalambaraka fa ny vady tany nanao an'ity constaty ity zao a ilay chef d'antenne seny izy sady délégué d'administration any toerana izy nefany a io izy tratra tonga dia hoe manao fampilezan-kevitra miara-mamoro miaraka amin'ny miaramila hoentiny eny toerana eny zany miaramila dia azavainy hoe tia ny candidat ntsika tia ny voté ntsika ia onao andriamato sor christian ny ao anatin'ny fampilezan-kevitra sy ao anatina fifidianana sala amin'izao dia misy foana ny contestation électorale indrindra fa ho ana candidat izay tsy nandresy tao amin'ny toerana iny a dia mitambatra la candidat resy rehefa avy eo a manohatra n'la voka-pifidianana tranga miseho amina distrika maromaro a eto Madagasikara so dia ao anatin'izay koa anisan'izay koa nareo tsy resy dia aleo averinay mihitsy ty fifidianana so dia coup politika anao ambadika an'izay zahay a efa nyeviteny io tamin'ny voalohany matoa ny kandidana kenina efa nanoroatra tamin'ny siny tamin'ny ministère ny interiera hoe soloa io chef d'antenne io fa manao propagande any kandidana karaha nisy fotoana talohany nametrahana dépôt de candidature amin'ny folo alina ny PCD taloha satria rehefa nangataka tany amin'ny siny zay isorana siny nisy olo la PCD zany tany an-tranony chef district
PCD, le chef d'antenne, candidat en foulal. Il faisait un le dépôt de candidature, Théo m'a son candidat retraite. Il n'a pas le PCD. Faillit le PCD, nous n'avons pas le temps de chef de en foulal. Il n'a pas le PCD. Ça n'a pas le double, il n'a pas le PCD. Le PCD, nous secrétaire de district. Quand le district est le PCD, on arrive. Il n'a pas le temps de le candidat. Il n'a pas le candidat, il n'a pas le temps de chef de district en foulal. Ils ont dit qu'ils étaient en bac. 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 Ils Yurangai zo manre dossier chef d'antenne. Vivi zo vidéo izy. Antsoin any tsarotany 45 km mialan'ny Belomolotsirobiny. Antsoina candidat za. Antsoina mpifidy za. Tonga avy aty anao fa io délégué mitondra zandary manaky telo manao pression vahoaka hifindra candidat IRD numéro 3. De niala taty tamoroa mosiny mbola nifidy. Tonga tany eo amin'ny efatra. De tomobily timba tondra moto satria tsy hitany ahitany any zahay mir izy nikisakisaka kely amin'ny toerany hoe tonga teo tokoa zahay koa nagana satria toerana fantatra fa zahay nitarika eo tarika tamin'ny toerana eo 91 ny anangamba 24 ny RD dia inona ny fanahinina rehy dia anony io ihany dia nisorona président fokotany tamin'ny toerana anankiray antroboka nalainy chef d'antenne io tampon amin'ny fokotany antroboka satria matahotra izy hoe hitory le président fokotany dia tonga dia nampangalainy le tampon ohatraohatran'izany ny zavatra nyeny an-tany satria tsy fifidianana ntsony fa tena hoe tsy maintsy atao a zay alana eo aho raha rehefa mivoaka le filma zany za di matory ny président satria anisan'ny vinana asany ao agnatin'ny aimy ny fandriam-pahalema ianao ve namana Brahma dia mino fa président repoblika zao ve ny haniraka candidat hoe mahazo mizarabala anao ny fahenonay candidat rehetra n'izany nahatonga anay nandeha mbanivohitra fa satria zahay mba nangataka miaramila tsy nahazo nefa mazava tsara amin'ny loi 2008 hoe tsy mahazo mampiasa fitaovam-panjakana sy fahefam-panjakana izy nefany imazinefany ambanivohitra araky ny teny metra teo mahita ny miaramila zany ny vahoaka miaraka aminazy anange lavitra zany Belomolotsirobiny zany hoe ireto dia menasena hoe raha voanareo no tsy mifidy an'ity candidat ty tany am'izany misy kodare isoroko ny fanjakana eto moa fa amin'ny fotoanany propagande mihitsy a saikanomboka ny kodare dia nangataka zay kadae mba tsy ho dia mba tsy rariny zao am'izao fotoanany propagande zao ve tsika nanao kodare dia mitsora ny fanjakana mefa tsy natao le kodare kanefany a efa eo ihany le miaramila zany dia igny agnisan'ny pression natao vahoaka hoe raha tsy mifidy an'ity candidat-panjakana ty nareo ho avy ny kodare hampamonoana zanakareo inona zany tena takianareo ao anatin'izy ty ny disqualification ve sa famerenana tanteraka ny fifidianana mihitsy lalàna moa dia mametraka mizara anankiroa ny fitoriana azo apetraka eo anivon'ny fitsarana avy momba lalàm-panorenana tapany voalohany a melohany amoahany seniny vokam-pifidianana izahay dia nametraka requête na annulation na opération électorale zany hoe ny opapana loatra le tsy fetezana dia le opération électorale iny mihitsy aloha no annuleo raha sanatry tsy hiditra amin'izay ny HEC dia ilaza fa hoe milamy iny dia nangataka izahay a ny annulation ny voix obtenue par les candidats numéro 3 IRD nangataka izahay ny disqualification any mba raha tsy ho diskalifiena ary izy a noho ireo tsy fanarahan-dalàna izay nataon'ireo dia angatahana no hofoanana ny vato izay azony mino izay fa hijery ary izay le tenenay hoe anisan'ny fanampiana ny fitsarana avy momba ny lalàm-panorenana andinika n'ilay raharaha ny zavatra ohatran'izao
L'intérêt anti-fandaranti, c'est que les gens qui ont été en train de se faire, ils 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 ont été en train de se Achanim Facebook manera tan commenté hoe comment fa ahoana ny candidat député any Madagasikara no balanza flagrant de cela ici et mari mamara parana ny fandarantsika ny afatra tianareo hoetina amin'izao faranjo ny nazany afizokely hitra amin'ny lalana ihany sa manokana disqualification tena hitako satria zavatra efatra tsy fanaradalana nataony teneny metra teo ny nampiasa fifamanjakana izy nampanao propagande maire izy nefa nrehefa nataony nandefa huisier tany Belomborotsiribina zahay tamin'ny herinandro lasa iny tena maliny ny ao amin'ny distrikt fa tsy misy maire tady Belomborotsiribina nangataka autorisation d'absence tsy nisy maire nangataka congé tsy nisy maire nangataka nanao démission karaha lalana io 2018 io satria ireo maire koa nefa nikirakira fifidianana ireo maire ireo tamin'ny fotoanandro ka ny anazy zany tsy be resaka fa ny fampiasana io kandida fahefampanjakana io zany mahavy ny mangataka disqualification na famerenana fifidianana satria ary mbola mangataka zahay raha very ny fifidianana io preuve rehetrarehetrareo a dia asany sedyny Belomborotsiribina reo ary tsika sendrasendra fa tamin'ny 2013 efa niverina koa fividianana tany Belomborotsiribina nge nohon'ireo cedrophone dia amin'ity ve mbola iverina nohon'ireo cedrophone amiko zany a satria lasa miverimberina ilay izy a tokony mba handray anjara ny seni handray andraikitra ny seni manoloana anireo cedro satria betsaka loatra imagine fa ne zany hery hozatsinay kandida na ny volalaninay kandida nanao fifitianana ara-dalàna nefa ny sedy zay nyeritreritinay hoe ho neutre izy a no mitongilana avy ety ka ny anahy zany miangavy ny fisarana avo mba hitsara ara-dalàna ary matoky ny ACC fa hijery ny marina izy dia ny farany namany Abrahama ny anahy mahakasika ny tiako hisitomana ny fiferiseretany tsirairay ary indrindra itsika membre ianareo membre ao amin'ny fitsarana avo mombana lalam-panorenana mahakasika ilay fakelezany ny tahany fafitrihany mpifidy ireny any dia anisan'ny taratra ilay tsy fanjarian'ny fifidianana ka amin'ilay olona satria ninina vato arotsany eo a tsy atokisany tsony ilay fifidianana izay ataony ka maino fa raha hijery mahitsy hitsara ara-drariny izy ireo amin'ity raharaha tya anisany efa fanarenana nyireny lesoko ireny ho faly amin'izay ilay olona rehefa avy eo hoe ay mba nisy rariny tokoa ny fitarainana azo antoko ity fifidianana itya ary tena tany tandalàna tokoa Madagasikara ny asiakasitraninareo nanaikina saina teto amin'ny TV plus Madagasikara amin'izao alina izao mpatsaivontsika fa maître Ionjy sy ny candidat Christian Sory avy amin'ny distrikta ny Belomboron'ny Tsiribina no vahiny tamin'ity alina ity dia sorina koa isika rehetra nanaraka ny fandarana hatramin'ny farany velona tompoko